Fa itsika zany zao an, andeha hanontany an'ity minisitra ny fitsarana i Fanirisoa Ernaivo ity tsika an, de raha mba manaraka kely anah ato anie nareo TV cinq monde a, de ampitako aminareo tsara daholo ny zavatra nisy rehetra rehetra hatramin'izay nitolomanay taty andafy taty an, sy ny ray petsa fiarahana petsapetsa amin'i Kofali Daya izay mafia ao anatin'ny mafia encore an hoe tsy izy zany no tsy izy no patron an fa misy tena karana tena be dia be an no patron ny ato an de le hoe Akbar Ali an de Moustapha Hirji an de tompon'ilay Ocean Trade an de ry Jayasy an de sy sy ry izy frère rehetra rehetra zany miaraka amin'ny be dia be zareo fa mbola ho alaiko liste daholo dia ho teneniko aminareo eto satria manko izy tao amin'ilay TV 5 monde iny a nandainga be nandainga be izy hoe accusé à tort hono i Kofali Daya fa tsy trafiquant dia nefa ny Kofali Daya trafiquant tompoko satria misy misy an'izao zao manomboka niaraka tamin'ny Siteny zao an nandehanany jet privé de rehefa izy zay mandefa jet privé an mandeha jet privé de io Kofali Daya io mihitsiny an no mpamatsy ny jet privé hatramin'izay hatramin'izay avy any amin'ny patron-ny any io Kofali Daya io hitanareo izy ohatry ny hitanareo io paoziny Kotofety Koto Kotofety sy Maka io io natao hoe Kotofety sy Maka izy hitanareo io Koto fety sy maka reo roa reo re olona reo reo i Siteny sy Kofali Daya koto fety sy maka le le Siteny alefantsika koa ny video any miteniteny foana taty andafy taty teo a de tratra izy amizao de io Siteny io koa alefantsika ny video le miteniteny hoe tsy mbola nanondrana volamena mihitsy na ray kirao ary a io izy io io miaraka am Kofali Daya io io reo re mpangalatra harenantsika reo anakiroa reo Ireo, i Siteny sy Kofali Daya, mpambotry ny firenentsika. Ndraso. Dia. Ataontsika tsikelikely mihitsy io zavatra io an. Atombokintsika any amin'ny izy ity izy, atombokintsika any amin'ity satria za tsy teo fa tamin'ilay fety iny aho dia tsy teo. Alefaso foana ny cœur-nareo fa misy alefaso ny cœur-nareo na amin'ny commentaire na amin'ny réaction an mba tsy tsy signaler le tantarantsika. Hitanareo ajanoko le sakafoko aloha ny ahy fa tsy maninona. Andraso aloha ny ahy. Ity ramatoa Fanirisoa Ernaivo ministre de la justice miteniteny foana ity no satria mbola nitady place an. Ity aloha ny henointsika dia samia tsika mandinika sy mamakafaka ny zavatra mbola hanabadoany ny Malagasy satria fantany fa mahantra ny Malagasy dia nalainy aloha ny volan'ny karana voalohany indrindra. Tsisy ndrarahiny an'izay tolona anareo any Gen Z. Tsisy nirarahin ze tolona niarahanay taty depuis izy nandeha nao exilé taty depuis 2022 fa nenazy a namadika izy a satria vola nenazy no ambony zavatra rehetra fa tsy ny firenena izy milaza ho tia tanindrazana fa tsy tia tanindrazana izy a fa tia vola tia vola de manao vengeance politique a zay ny antony etsoka anareo rehetra rehetra atoko politika rehetra rehetra hoe na iza na iza ka tsy mankasitraka an'izao fitondrana fitondrana Voalavo fitondram-boalavo zao hitanareo ny dikany atao hoe fitondram-boalavo an! Voalavo samy mikepoka ny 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 hitany any mitady any izy de samy mikepoka ny hitany any atao hoe fitondram-boalavo. Zany hoe tsisy irarahiana anareo vahoaka zany eo, tsisy irarahiana ny tanindrazanareo zany eo ary tsisy irarahiana ny firenenareo zany eo an! Fa nenazy vola mbola vao tonga taty izy de efa nahazo deal de zay nasahiny nandeha tany Maurice iny. Inona moa vitany tany Maurice? Tsisy niniana vitan'i Kala Fanirisoa tany Maurice, tsisy niniana vitan'i Daya tany Maurice. Ny Maurice no nitory an-dRavatomanga tompoko, ny Maurice no nitory an-dRavatomanga, troisième fois, ny Maurice no nitory an-dRavatomanga. Tsisy niniana vitany. Ireny interview nitenenin'ny journaliste any Mauricien Maurician ireny hoe dia ahoana zany natao dia navaliany soamatsara hoe ah dia miandry un an indray zany hozy izy amin'ny fitsarana anareo anazy ah dia rehefa libéré eo izy dia zay vao miverina zay. Zay le izy. Zay le izy an. fa aza manaiky ampiasoan'olona mpambotry firenena, aza manaiky, efa efa ohatran'izany ny fiainan'io Fanirisoa io araka ny tantara henoko a, sady sady tia vola, tia voninahitra, tia fahefana, corrup- corruption tena corrompu a, no mpangalatra vadin'olona, mpanakorotana tokantranon'olona, miterateraka ny vadin'olona, zay ny zavatra henoko. Nareo efa naheno an'izany tao. Zany manao ny asany tsara ny fitsarana saingy tsika moa malala le fitsaran-doza tsy manao ny asany araky ny tokony ho izy. Saingy raha ohatra zany ka manao ny asany tsara ny fitsarana, ry fitsaran-doza ny Fanirisoa Ernaivo a, dia ndraso tony hono tsy jerentsika. Fa manao zay asa mampetipety ny fitondrana de forcer. Fa manao asa Zay a mapetipety ny fitondrana sy ny PRR mika sy ny kofalidaya sy ny karana sy ny mafia retraretra. Tohizantsika ndray. Gadraina fotsiny ny olona tsy meloka. Force. Dia gadragadraina fotsiny ny olona tsy meloka toa an-dry Raissa a, izay namoaka secret tato a, dia gadragadraina satria any aminy daholo ny dossier retraretra. Hitanareo amin'izany ny zavatra ataon'i Kalatsovanina io. Tena aloha ry Fanirisoa Ernaivo dia mila za za dia efa miteny an-tena mihitsy aho zay fa zay vahoaka tsy adala tsy adala tena mihitsy ny ato anatin'ity aiza aiza avia tena aty mihaino avia daholo ry compte fake a tazomina vava mihitsy ny kala vondrona vondrona alika ity ity tena atao hoe bado mihitsy ity sy ity CVSKV io zao le narindra io mbola miara-miasa aminazy eo ihany le narindra alefaso aloha kakakakakaiambanareo fa ito nge ka resaka ma comédie be ho aty e Aingana nareo. A Lazaina fa meloka ny olona tsy meloka. Misy olona anankenina voasambotra niaraka tamin'i Jean Luce, mpiasan'ny Ceni. Manina. Dia aiza daholo ry kala Fanirisoa ireo olona enina voasambotra niaraka amin'i Jean Luce ireo mpiasan'ny Ceni? Aiza daholo ireo amin'izao? Za aloha dia miteny an-dry zay kala Fanirisoa fa tsy hamelako hatramin'ny farany ndry raha ny tolona nataoko niaraka tamin-dry 2002, 2022 ka hatramin'iny Dernière ligne droite nandehanan-dry tany à Maurice iny. Mbola hoe iza ny samborintsika? Ravatomanga! Mbola feoko tsara ny ao anatin'iny. Avo any amin'ny Serge any ilay téléphone. Fantatry ndry tsara iza ny Serge. Any any izay téléphone izay za no mikikika ao anatin'iny. Drasa aloha. Raha ny zavatra vitako tamin'io a. Resaka mikasika izany Madame le Procureur Narindra Rakotonirina. Madame le Procureur Narindra Rakotonirina, tena koa zao ny ao main droite ny ao, miara miray tsikombakomba aminazy, asehoko ny vidéo nanaova tena ny Raissa harcèlement et intimidation tany am-ponja teo, migadra tena isany anakiroa ireo raha vao miala eo, migadra, afaka gadraina tsara mihintsiny, fa complice amin'ny ratsy, mi-intimider olona, mi-harceler olona, nenaha mbola manopa, afaka hopaiko fa azo atao. Satria frustration ny anaran'izany, tsy maintsy ho paiko, tsisy hanao enao an'io frivole io mihitsy eo akory, tsy hanao an'io enao mihitsy aho, azafady kely aminareo aloha fa tsy manao enao amin'io aho, io frivole manambaka manambaka malagasy io a, mpa mpa mpandroba malagasy io, be vava io taty andafy taty an, teneniko anareo za be vava zao, fa za tsy hanao ohatran'io ary tsy hana tsy hamadika anareo, tsy hanao anareo ohatran'io aho. Sady nenah koa ty ihany ny farany hitolomako a, hiala eo reo de efa miala koa a, tsy miraraha an'ze zavatra miseho aparany eo tsony ah fa ty sisa ny hitolomako, miala eo tena ry kala Fanirisoa, zay ny fantatro, miala eo PRRM, vita hatreo a, efa ni prevenir anareo ah PRRM sy PM Mamitiana, opaopaiko nareo a, de la tête aux pieds, Satria nareo tsy nihaino anah, vita hatreo ny fomba fihenoana anahako. Tsy hisy tsony satria nareo tsy nihaino anah hoe tsy averinareo eo io noho ny tahotra noho ny chantage tokony ataon'io kiala bulldozer mafia no no mpanao abus de pouvoir no corrompu no frivole io. Mpanao adultère nefa olona mpitsara. Zany adultère zany ao Madagascar re olona. Miala tsiny an'ze maray volon-damba an'zany aloha hoe zoron-damba an'zany sao de misy mpangala-badin'olona any fa ny olona manana manana ao Madagascar mpangala-badin'olona zany ka légitime le olona de adultère 5 ans d'emprisonnement ferme alors ministre de la justice zany ny fiainany. Atao ambonimbony le téléphone ry Zozo, ndraso aloha. Inona tsy sahanareo Zao. mivoaka hoe iza reo olona ao amin'ny ceni reo fa maninona le olona aty amin'ny fanoherana ihany no avoakanao hoe migadra fa n'iza n'iza teo amin'ny fitondrana. Fa maninona zany ny Gen Z sambory tena ry kala Fanirisoa sy le PRRM vilambavy mpiandry mihambahambo ty. Efatra zao an ny. Gen Z nefa raha tsisy andreo tena isany tsy tonga teo amin'io raha tsisy ana kala Fanirisoa ninininona filazan-dreo sy rasta ninininona filazan'iza n'iza raha tsisy anay Cynthia tena tsy teo ry kala Fanirisoa ary ny alahelonay an tsy resaka hoe fitiavan-tseza na inona fa ny changement radical système corruption corrompu ny impunité ny abus de pouvoir no tokony atao tena ao fa navela tena navily navily milliard an-karana sy kofalidaya tena Zay, vody tena namidy tena tamin'ireo. Dia mivadia tena complètement tolona. Eto tsisy resaka hoe place zany eto ry ty a. Tsisy rarahin'ny taina sy sainte an'izay place any. Fa mampalahelo le vahoaka malagasy ny toloma taty. Miala fotsiny Rajoelina dia lasa fa avy eo navadika tamin'ny tsy izy ny tolona. Avy io a mankaty andafy raha mafy be. Avia alaivo aty a. Rajoelina réélu iny a. Reconnu Tena isan ze mpangalatra fahefana sady mbola tsy reconnu n'inona ny tonantonanana aty. Sady raha vao tonga aty koa tonga dia ambavamboay satria nanao menace anako. Ataoko tsary teny eto androany. Rehefa tonga ny fotoana, tsy mahay ao fitondrana azy intsony ka tsy matahotra anazy intsony ny olona izay tokony hanasazy anazy dia tsy maintsy iharan'ny lalàna izy. Izany ny atao hoe tany tan-dalàna. Izany ny atao hoe fampiharana. Mazava tsara zay ry kala Fanirisoa, rehefa tsy eo en place teny tena sy narindra io an, De zany natao hoe tany tan-dalàna, de gadraina koa tena, averina gadraina plus anle trois ans mbola tsy vita tena, tsisy an'izany hoe fitsarana zao, didim-pitsarana de hoe tena ministre ihany no nandeha, tena tenaiko hoa ze tsy mahazaka zay tena tena zay tonga de dehors, za tsy miasa saina amin'iza n'iza satria za tsy mivelomin'ny volan'iza n'iza. A! Donc ao anatin'izay tsara mihitsy ny hoe afaka gadraina, ampiharina le trois ans mbola tsy vita iny satria tsisy an'izany hoe ministre zany andeha hoe ministre de hoe izy ihany manala ny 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 condamnation-ny, rehefa didim-pitsarana de didim-pitsarana na na nisy grâce teo na tsisy grâce. Afaka ampita hafatra any amin'ny loi any amin'ny Tahina Forte. Tapenareo fotsiny Tahina Forte a, de hitanareo ao ah, misy badge bleu bleu de any mandeha ny ny message fa ato anatin'ity tsy tsy mandeha ny message. Fanjakana ny lalàna. Izany ny atao hoe état de droit. Izany ny atao hoe valin'asa. Sambory ny président ny ceni izay mi-cautionner an'izany fangalaram-bato izany. Ary io procureur io, procureur-n'Antananarivo. Dia aiza hoa zao le président ceni toa mbola mialokaloka ao daholo, mody natao semblant fotsiny, mody semblant zany reo olona mody natao hoe mody atao an'izao mody atao an'izao, mody hoe démissionne mody hoe zao, fa reo ihany ao ambadika ao reo olona lazaina fa mi-cautionner tamin'ny fangalaram-bato, mody nanao an'izao io ataony tohatra fiakarana ny tim, fa rehefa avy eo fosa fisainy taty aminah fotsiny Ravalomanana. Ah Ravalomanana koa ara mampime be ozy izy. Nataony tohatra fiakarana na ny HVM ary fa ny HVM moa zany mety hoe mbola miara miasa anzareo. Zany zavatra rehetra rehetra any. Hay tena tsara kala Fanirisoa fa état état de droit hay tsy hay tena tsara natao hoe état de droit et la loi nefa tsy ampiharin-tena. Naninona natao main levée tampoka le izy satria nahoana? Satria namena nahazo vola tany ndray de natao main levée le IST ankarana sa mody natao fikafika niaraka tamle Mamy Tiana PM iny? Ianao ra Mamy Tiana ianao mody petsapetsa ambava be sy mody otran'izao ianao fa ianao tena ao ambany faladian'ireo olona ireo ianao. Impiry za miteny anao tato impiry. Inona daholo ny betizinao? Hitanay daholo ny betizinao tamin'ny mbola ianao directeur ny Samfin. Naninona ianao mbola tsy maninona ianao tsy miova raha ohatra ianao te haka an'io toerana io? Dikan'izay ianao maka an'io toerana io a, voatrindry vola ianao. Inona no tsy mampijoro anao? Maninona raha ovainao ny toetranao? Fa vola zany ny ambony. Inona no tianao? Alam-bahoaka sa alan'andriana sa alam-bahoaka? Za efa mi-prevenir anareo fa ho paopaiko ato nareo a. Ianao ry PRRM, ratsy toetra ratsy loha, any daholo ny vidéo anao manenjika olona, manenjika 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 an'ireny mpitolona ireny ianao, mamono olona. Nefa mpiandry mihambahamba. Asa ianareo amin'ny FLM ao. Inona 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 lalàna le FLM azafady amin'ny resaka mpiandry. Inona le lalàna ny FLM azafady am resaka mpiandry? Inona ny lalàna ny FLM am resaka mpiandry? Haingana. Teneno ry FLM, iza ny lehibean'ny FLM ato iza? Nareo mianakavy ny any an, ongaongako ato nareo mianakavy, satria nareo mieritreritra an'ireo vahoaka 30 millions ireo fa olona pondro daholo na olona tsisy dikany any ambany fahefanareo, intérêt personnel anareo daholo no tondri- no ao anatin'ny sainareo. Ao zao misy mitaraina ao commentaire ao fa ny rano any Tamatave maimbo tay. Nareo mianakavy nefa misotro eau vive. Nareo mianakavy nefa misy courant isan'andro isan'andro. Non mais za za tsy adalainareo a. Lazainareo tsy nahita fianarana fa nareo no tena dondrom-pory daholo. Aloha kany tsy nahita fianarana nefa za raha an'olona 244 amin'izao 23 heures latsaka izao. Sady tsisy tsy nahita fianarana zany. Nahita fianarana daholo. Nahita varavarana école daholo. Enao le borné eo amin'io resaka fitsarana io e. Fa ny an'olona mety hoe nanao zavatra maro izy. Polyvalent izy amin'ny fiainany. Hainy tsara mampiasa ny coco, hainy tsara ny intelligence, intelligence ny miasa tsara. Za tsy ataotaonareo ny adalanareo a. Deux semaines latsaka, une semaine mahery tsy nanao live. Eto za mi-décortiquer tena A de Z ary kiala makorel ity. Fa tena tsara. Avy io a mitory anah. Za nge miandry tena e. Avoay ny tena Zao. marina. Avoay ny tena marina. Satria enao matahotra ny place-nao, ny place-nao io vao miova io fitondrana io dia enao miongana voalohany indrindra teo a. Ok! Mazava koa zay. Ny atao tena ihany ny averina amin'ny tena ry kala Fanirisoa. Vao miongana io fitondrana io dia tena ny gadraina voalohany. Aleo teo anatin'ny sain-teny zay. Aza mitsoaka fotsiny raha ohatra ka tsy nanao ratsy. Aza mitsoaka fotsiny raha tsy nanao ratsy. Za zao eto tsy miraharaha compte fake a. Manomboka izao tsisy raharahiko an'izay compte fake. Manomboka izao tsisy raharahiko an'izay compte fake nareo any. Tsisy tsisy raharahiko ny compte fake manomboka izao. Latsaka hatramin'ny sakafoko. Ameo karamany any ny compte fake nareo satria sahaza anazy izay karama izay hihinanany sakafo kely. Zay manko mi profit mi profit ataonareo aminazy mi profit ataonareo aminazy zay satria zay a profitenareo am faiblesse ny vahoaka malagasy hoe mahantra de karamainareo 10000 compte fake ve nampiasainareo faible faible be zany faible be zany mampiasa 10000 compte fake zany faible be zany. Aza mitsoakatsoaka fotsiny. Aza mitsoaka fotsiny raha ohatra tsy nanao ratsy. Zay fotsiny. Raha ohatra io mitsoaka dia hitantsika ny fianakaviany. Atao otage any ny fianakaviany. Raha zay no tadiaviny. Raha io mitsoaka. Tsy fianakaviako no atao a. Satria ny fianakaviako tsy nangalatra. Fa ianao mamelona, ianao mangalatra mamelona ny fianakavianao amin'ny halatra. Fianakaviako a, marina. Tsy nangalatra. Tandremo mikitikitika ny fianakaviako. Hombohomboeko ato nareo mianakavy de efa miteny aho zay. Tandremo mikitika ny fianakaviako. Misy fianakaviako ao anatin'io gouvernement io. Tandremo mikitika ny fianakaviako. Zay fotsiny. Hombohomboeko ato nareo mianakavy. Vao mikitika ny fianakaviako eo nareo de ho hitanareo tsara ny azo anareo. Surtout tena ry Fanirisoa sy PRRM. Tsy Satria enao matahotra ny place nao, ny place nao io vao miova io fitondrana io dia enao miongana voalohany indrindra teo avec toutes les consequences de droit. Hainareo zay? Hita hita henonareo tsara daholo ny zavatra teneniny teo. Conclusion iny hoe raha miongana io fitondrana io dia enao koa miongana eo. Izy raha miongana io fitondrana io dia izy migadra avec toutes consequences de droit. Zay zavatra teneniny teo. Dikan'izay misy antony zay. Mahay an'izany izy. Tsy avela vita mora io an. Tsy avela vita mora io. Za tsy miraharaha ny vavan-dreny tim ireny. Satria ireny tim sasan-dreny konko ozy izy nareo a. Tena hoe nahazo place kely eo. Nefa firy taona zay Dada Ravalomanana tsy miteny mihitsiny. Hangalarana vato, atao inn, atao inn. Zao a, lazaina fa annulena ny ny candidature ny Tojo. Mangina fotsiny, iza nasolo anazy? Nanilena ny valim-pifidianana nefa tojo tojo naharesy. Enao miady ary miady ary miady ary ry zareo kay ihany mety mifanaraka. On ne sait jamais a! Satria nasorina le valim-pifidianana de le secrétaire ny tojo le Harilala indray anao no atao eo. Inona zany? Koto Zafy any ne Lexis e! De iza no hamavanan-doha an'izany zavatra zany? Ny olona mety hamavanan-doha ho an'izany zavatra zany a, de ny olona karamainy, karamainy satria normal, raisin'olona le vola satria mahantra izy, profiter-ndry le tsy vanondreo amin'ny faiblesse le malagasy kely. Satria tsy hivoatra mihitsy. Io an, raha vao tsy mbola miova io système andreo io, dia ho hitanareo tsara ny hahazo an'io Madagasikara io. Efa mi-publier-ko ao iny tenin'iny rangahy iny, momba ny resaka Russiana iny. Mbola ho avy any tsika an. Mbola ho avy any tsika, mbola ho avy any amin'io resaka Russian Rosiana io tsika. Ary ity manomboka androany ity live ity. Alefaso aty daholo ny vidéo ankalalika vavy rehetra rehetra io hanaovantsika anazy sa tazomintsika amin'ny vavany io. Raha tandremo fotsiny tena ry Fanirisoa mitsoaka eo a. Vatolampy andeha hampandihiza tena ako. Mazava tsara angamba izay. Mais tu me connais très bien. Nangina aho, tsy niteny aho. Fa manomboka eto. Eto tsika miaraka amin'ny vidéo rehetra rehetra fa zay tsy alika vavy ndry. Zay afaka mi télécharger a, tonga de télécharge tonga de ataovy télé téléchargement daholo vidéo any. Fa elle est capable de tout supprimer. Ndao henointsika hatramin'ny farany ny vavan'i kala alika vavy ity. Tazona anao eo mihitsy ny fisolelafanao satria tonga reo rehefa mitsimbadika dia solelaka amin'izay olona eo indray. Tsa. Ary tadidio fa heloka eo anatrehan'ny lalàna koa ny fanagadrana olona tsy meloka. Tokony président ceni no higadra. Rasololalao Hortense président ny tribunal tokony higadra roa taona ka hatramin'ny dimy taona an-tranomaizina. I Procureur izay managadragadra olona fahatany a, tadidio fa ny mipanga lainga tompoko a dia sady fahotana eo anatrehan'ny eo anatrehan'Andriamanitra nefa ny enao surement déconne no fanagadrana olona tsy meloka dia heloka ihany koa dia avy eo avy eo dia hoe andana sambory fa ny tongava aty dia sambory e. Tongava aty dia sambory ah! Tongava aty dia sambory ah! Zany no atao hoe olona olona tsy ampy saina. Raha ohatra zany manao ny asa Averintsika. Raha ohatra izany manao ny asany tsara ny fitsarana, saingy tsika moa mahalala ilay fitsaran-doza tsy manao ny asany araka ny tokony ho izy fa manao izay asa mampetipety ny fitondrana dia forcena gadraina fotsiny ny olona tsy meloka, forcena lazaina fa meloka ny olona tsy meloka. Misy olona anakenina voasambotra niaraka tamin'i Jean Luce, mpiasan'ny ceni. Manina tsy nasiana resaka mikasika an'izany madame le procureur Narindra Rakotonirina? Maninona tsy sahanareo avoaka hoe iza reo olona ao amin'ny ceni reo fa maninona le olona aty amin'ny fanoherana ihany no avoakanao hoe migadra? Fa n'iza n'iza teo amin'ny fitondrana nandika lalàna rehefa tonga ny fotoana tsa tsy maha eo amin'ny fitondrana azy intsony ka tsy matahotra anazy intsony ny olona izay tokony hanasazy anazy dia tsy maintsy iharan'ny lalàna izy. Izany ny atao hoe tany tan-dalàna. Izany ny atao hoe fampiharana ny lalàna. Izany ny atao hoe état de droit. Izany ny atao hoe valin'asa. Sambory ny président ny ceni izay mi-cautionner an'izany fangalaram-bato izany. Ary io procureur io, procureur-n'Antananarivo io, avoay ny tena marina. Io procureur Antananarivo io, io procureur Narindra io ozy izy karaha bulldozer. Manina izy zao no tsy nigadray tena fa maninona izy mbola manotoa tena ohatran'ny kisoa kely sy alika kely manaraka tena eny ihany. Ry kala Fanirisoa. Dia misy hever tena fa misy hanaiky an'izany eo. Impunité ny anaran'izany. Abus de pouvoir. Zavatra rehetra rehetra atao tena rehetra rehetra abus de pouvoir ny ny anarany rehetra rehetra. Na ny impunité, na ny corruption, na ny fanagadragadrana olona tsy meloka. Moa ve meloka Raissa? Moa ve meloka Raissa? Tsy meloka Raissa. Ankoatra ny hoe menace de mort nataony tamin'ny Kofali Daya. Sa Raholdina, je sais plus. Efa vita ny saziny. Naverina any am-ponja izy satria namoaka secret. Any aminy secret. Donc, hein, Ao anatin'ny état de droit zany. Ny procureur na mpitsara ministra manome baiko ny procureur sy ny mpitsara hoe gadrao io nefa olona tsy meloka dia meloka koa. Ary ara ary meloka anatrehan'Andriamanitra koa. Hitanareo amin'izay ny natao hoe manipulation ataon'ny kalalika vavy io anay. Mody tonontonony ilay Andriamanitra. Nefa rehefa tonga teo amin'ny place izy nahazo seza dia hoy izy hoe na Jesosy Kristy arany tsy afaka hanelanelana amin'ny fisamborana an'i Rajoelina hozy izy. Be vava be ohatran'izany izy satria efa hoe VSKV izy. Votsa saina fa kinga vody izany VSKV izany. Tsy tadidiny intsony ny zavatra noteneniny taty. Tenenin'i Ravonikazo an'izany VSKV izany izy dia nitoriny Ravonikazo dia nahazo hainy tsara ny nandeha naka association femme femme battue ou je sais pas quoi taty andafy taty nandeha ni-soutenir anazy tany amin'ny tribunal dia voan'ny amende i Ravonikazo. Fa rehefa izy maka vadin'olona sy miteraka vadin'olona sy mampijaly fianakavian'olona mampijaly famille an'olona dia ohatry ny ohatry ny ahoana izany? An! Ohatrohatry ny ahoana zany le zo an'ny vehivavy ry kala Fanirisoa? Ohatrohatry ny ahoana? Tena efa ho lasa adala mihitsiny. Ohatr'ireny ny vavany tamin'izy taty ireny nasehoko anareo teo ireny. Sao indray manko misy misy izy ity izy compte fake miteny hoe io indray efa mivovoa, io indray kala mitapy, io indray kala anti anti-ba, io indray izao, io indray izao. Tsisy atao mihitsy ngambany io. Dia afangaron'ireo fa sao dia lazainy fa Fanirisoa amin'izao io fa misy sarin'i Kala Narindra io ambany eo io. Donc a, tsy misy miala io hatramin'ny farany. Tandremo mitsoaka eo fotsiny a. Tandremo mitsoaka eo fotsiny. Zay fotsiny ry kala Fanirisoa maimbo fory. Drasa aloha. Fa tsy hoe Vita iny aloha zay. satria place-nao place-nao io. Ity rangahy ty koa, ty rangahy ty, iza ny anarany ty, ty mpisolelaka be ty. Io tsisy tany itsoahana io revo miala eo reo a. Fa jerenareo tsara hoe iza io rangahy io. Fa manao intimidation izy a. Dia mi-harceler andreo Gen Z reo reo. Dia maimay vava maimay vava be hatramizay hatramizay. Io io rangahy io. Jerevo omeo anah eo a mombamomba an'io lehilahy mpisolelaka vodin'alika io. Vodina mpiandry alika io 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 io. Fa heverin'io rangahy io fa tsy ny Gen Z angaha no teo. A? Gen Z no andeha me-menacer-n'ilay alika lahy io. Nihinam-boa razana izy. Voilà. Zay aloha no mpameko anao. Sitrany ianao mipetraka edy e. Io lehilahy be io, io tsisy saina io. Ah le bandeau rouge hono zany ty e! Sa inona? Te higadra angaha hono? Satria atenisa ny tany sy ny fanjakana dia hoe te higadra? Fa i tena no iza? Afaka samborina koa ange io raha zay no tadiaviny rehefa miala eo ry sinongana eo ireo olona lelafiny sy nonono ireo e! Bon. Tao indray tsika heno an'ilay resaka russe ny kala maivandoha ty. Henoy indray ny resaka russe ny kala maivandoha ty. Dia aiza izy izao? Aiza izy izao? Henoy, taona anaiky ny resaka russe. Ainga ianareo. Dénonce la mauvaise gouvernance. Dénonce la mauvaise gouvernance et surtout l'imminence invasion de la mafia russe à Madagascar parce qu'ils sont en train de préparer une loi pour permettre d'octroyer des permis miniers à des étrangers, chose qui ne devrait jamais, mais jamais, mais jamais exister à Madagascar parce que les Russes en veulent aux ressources minières de Madagascar. Donc là, je vous dis, si vous pensez que l'Ukraine était en danger, là maintenant Madagascar aussi est en danger avec ses, ses dirigeants au pouvoir. Hitanareo amin'izany? Fantan'ny kalalika vavy io tsara an'izany zavatra rehetra rehetra izany. Andraso aloha fa mbola misy an'le vidéo anankiray ato miaraka tsara an'le le miaraka tsara an'le Poutine izy amin'izay fotoana izay. Andraso, andraso fa misy vidéo iray ato. Miaraka tsara an'ilay Poutine eo tsara izy amin'izay fotoana izay. Tony vidéo antony mbola avoakantsika daholo ny vidéo fa contradictoire daholo ny zavatra nataony ataony io amin'izao tsika rehetra amin'izao tsika miteny sy amin'izao fitondran-dreo izao. Zavatra niteneny rehetra rehetra taty andafy a tsisy nitoto tsisy nataony na kely arany. Tsy voa-charger-ko ato angamba le vidéo anankiray iny. Ouh là là! Mety. Misy an'le vidéo anankiray iny an, miaraka tsara am'le izy le miaraka tsara am'le anona. Mbola ho avoakantsika tsara eto daholo ny zavatra rehetra rehetra fa aza maimaiky nareo. Aza maimaiky nareo. Reo ny fanampiana azo tamin'ny traboina reo nefa tsisy hita reo tsisy hita ireo vola ireo hatramin'izao tamin'ny traboina tamin'ny cyclone. Zao anefa ny Tamatave mbola potika sy rotika mbola i ao ny fitarainana fa mbola misotro rano maimbo tay ny Tamatave amin'izao fotoana izao. Ahoana nanekena an'izany zavatra izany? Ahoana nanekena izany zavatra izany? I Tamatave aloha izany izao no hita fa ny any an-kafa any mety tsy fantatra hoe manahoana. Maty sa velona ilay Malagasy mpiray tanindrazana any? Misakafo ve zareo sa tsy misakafo? Izany jiro sy rano izany aloha dia efa tena hoe tsy tsy ho impossible angamba izany zavatra izany. Tadidinareo tsara fa zareo an, mihinana sy mitafy tsisy eritreritra, matory dia mifoha dia mikakà dia mamandy dia mihinana. Mody semblant daholo ireny zavatra ataony signature ataony ao amin'ny page-ny zareo ireny. Dia zay koa ry vendrana isany dia manao merci président, merci, merci, merci. Io merci lava io foana no problème ao Madagasikara. Mody mi signature, izy nge ka tsy manana tsy manana droit mandeha manao signature etsy sy eroa satria izy olo tsy mbo olona tsy voafidy e. Aprofiten'olona koa ka, satria président vendrana tsy nianatra, tsy mahay n'inon'inona, donto faisana. Enao zany ry PRRM. Tsy manana droit niniana ianao afa tsy mitondra an'io fitondrana io sy ny concertation ary mandeha any amin'ny lala mandeha any amin'ny fifidianana. Ny paosinareo no fenoinareo an, dia fenoinareo base nareo eraka ny tanàna amoronanareo an'izao rehetra rehetra ataonareo propagande sahady. Io vadinao bota be iny. Miala tsiny mihitsy ny ahy fa iny vehivavy iny tena vehivavy mpisandoka vadin'olona koa iny. Izy mianakavy eo zany ny toetrany zany. Mpangala-badin'olona daholo, miteraka ivelany mariage. Tsy izany no tokony olona mitondra ny firenena malagasy fa tokony olona exemplaire, manambady ara-dalàna. Na manambady ara-dalàna na tokan-tena ohatra anay izao fa tsy hoe andeha hiterateraka amin'ny vadin'olona gauche à droite ary nefa miseho mpiandry, mpiandry mihambahamba pory ianao. Mazava aminao zay? Efa mi-prevenir anao fa raha vao tsy mihaino anah ianao dia ho paopaiko de la tête aux pieds ianao. Et voilà, matatesa, matatesa ireo alika kelinao sy andevo kelinao ireo maniraka anao manao compte fake ato, matatesa. Fa zay tsy andevo vavinao, tsy andevo lahinao zay ny tolona taty koa. Potrapotra tay avy any fotsiny ianao rehefa mipoaka any afera. Avy eo tsy any amin'izy akory no itondranareo an'ilay izy. Pire noho ny tamin'i Rajoelina nareo. Zavatra nataon'i Rajoelina 15 taona, 16 taona, folo taona lazainareo, vitanareo dans cinq mois. Pire arany, pire. Isaky miteny an'izany ilay olona dia hoe eh io foza eh, io niaraka an'i Rajoelina, moi je m'en fous. Sady tsy miaraka amin'i Rajoelina tsy miaraka an-dRavalomanana aho, izay tiako io. Fa za koa tsy hiaraka aminareo mihitsiny. Matoa za ohatran'izao mi-contre ny zavatra ataonareo io, za koa tsy hiaraka aminareo mihitsy. Olona miditra ao anatin'io fitondranareo anie olona manne manne daholo e. Olona tia kely daholo, olona intérêt personnel daholo, tsisy fitsinjovana gasy. Semblant daholo ireny. Mody manao signature ary, mody manao an'izao ary ary, zara ilay vazaha koa ary manao signature. Alefaso kely aminah hoe azafady zay ao amle tahina forte le lien misy anle resaka russe azafady. Novantsika azy manne manne kely eto androany. Za nga miraharaha an'zany na miteny ratsy na tsy miteny ratsy. Au plateau ara ny olona tia miteny ratsy. Io au plateau eo amin'ny télé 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 eo ny vazaha tia miteny ratsy. S'en fout ça. Za tsy miraharaha an'zany. Ze tsy mazaka miala. Tsy hoe malagasy tsy mazaka an'izany e, hoe tsy manaja tena e, bordel, moi je m'en fous raha ohatra izany teny teninareo izany nahafaty anahy sy tsy nampihinan-kanana ahy na navoaroaka anahy tato amin'ity trano ipetrahako ity dia hoe ekeko fa za mbola tsisy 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 rarahiko an'izany, tenenako ratsy ihany rehefa masosopory, mazava, io be mpiteny ratsy e, io izao tsy rarahako, mbola averiko ihany tsy rarahako, miheno tsara tsy miheno tsara. Aza za koa no atao anarinarina aty amin'ny MP aty hoe aza asiana teny ratsy aza isany non! Rehefa tsy mazaka dia miala pory dia vita. Zany no nanalanareo an'i Rajoelina teo ka eo nareo miseho mi-hypocrite kay eo daholo koa. Tsy izay moa ny fomba terme ataonareo miala pory tamin'i Rajoelina. Eo nareo miseho hypocrite, niala Rajoelina nefa faly pory daholo nareo. Dia izao nareo tsy mazaka itenenana ratsy hoe aza miteny ratsy hoe aiza izao e. N'importe quoi. Hady le teny ratsiny no manahirana anareo fa ny olona manao ratsy anareo mangalatra ny harenanareo tsy rarahin'ny tainareo. Teny ratsy manahirana anareo. Mba fantatranareo tsara moa ny zavatra mety hiseho an'io Madagasikara io kelikely eo. Mba fantatrareo tsara moa hoe inona Ursule, Ursule, alefaso kely aminah hoe azafady le lien le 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 resaka russe iny azafady hihinanako kely an'i kalalika vavy bulldozer ty. Ok merci lova, andraso aloha, tapaho eo fotsiny nareo tsy miala nareo a, rem fotsiny. Tsisy lien tonga aty aminah aty. Mety mbola mi-charge angamba sa tsy fantatro. Bon, za tsy maintsy matory satria mbola hiditra amin'ny fito sasany maraina rahampitso an. To ataoko aloha aloha ny live-tsika rahampitso ataoko 16 heures any ataoko 16 heures enfin firy re zany za manana rendez-vous 18 heures an, mirava 17 heures an. Ataoko alohaloha ny live-tsika rahampitso tsy ataoko alina be ohatran'izao. Ataoko 20 heures non, oui 20 heures aty à France, aty à France na 20 heures aty à France, 21 heures à Madagascar. Fa tsy hamelantsika hatramin'ny farany io. Be dia be vidéo tiako avoaka aminareo ato ny tenin'ny kalalika vavy io rehetrarehetra taty Madagasikara taty. Ze manana ze ze tsara sitrapo a, télécharger-nareo daholo ny vidéo ankala fanirin'alika io, faniry ratsy io, faniry kisoa io. Alefaso aty aminah aty télécharger-nareo daholo. Alefaso aty hinanantsika anazy kely ato. Fa contradictoire daholo ny zavatra ataon'ny kalalika vavy io satria voky vola, voky milliards. Nareo aza miraharaha ze fanaratsiana anah any ambadika any am page any, vao may avantage ko zany, vao may plus de visibilité ako zany, vao may hitan'ny olona tsy mahita anah ako ary tsy mahita le marina zany, ne vous inquietez pas, ne vous ne aza miraharaha an'zany nareo, ataovy fotsiny ze ampandehanan'le zavatra rehetra rehetra ho hitan'ny mpanao facebook rehetra rehetra, ze mpanao facebook na firy pour cent vahoaka malagasy na firy pour cent vahoaka malagasy mila aseho zany zavatra zany. Izy manakarama olona 10 000 personnes tsy tahotra tsy henatra. Ary ilay olona karamaina koa dia tena hoe mampahonena, mampahonena. Misy vidéo publier-ko ao, henoy ny tenin'io rangahy io, henoy ny tenin'io rangahy io. Tsy tsy tsisy tsisy merci kintana. C'est c'est un c'est un grand plaisir satria zavatra firenena iaraha-manana io. Compatriote-ko nareo na tsy miverina any tsy mivelona any ary zahay telo mianaka compatriote-ko nareo. Ana mpiray tanindrazana amiko foana nareo na inona na inona na inona. Za ange mpindrana aty e, tsy tompony aho fa mpindrana aty. Fa za intégré tsara aty fotsiny ahako. Fiarahana miasa amin'ny russe zany tsy heverinareo dangereux. Mba mba e mazava tsara ange ny tenin'i Fanirisoa io e. Mazava ny teniny taty hoe dangereux be miaraka miaraka amin'ny russe ozy izy. Nefa inona ny ataon'izy mianakavy amin'izao? Dia mbola confirmer-n'i Poutine tsara tamin'izy mianakavy nitsolatsolana nandeha tany ohatran'ilay tôtô kely alika kely andevo kely ireny hoe oui c'est intéressant de travailler de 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 collaborer avec avec le avec Madagascar hozy Poutine intéressant hozy izy satria ny dikan'ilay teny français tenitenenina fotsiny fa tsy tsy alaina anatin'ny tsy alaina hoe inona ny tena dikan'izany zavatra izany. Satria hoe oui je parle français de de miteniteny teniteny fotsiny c'est tout fa tsy hay hoe inona ny dikan'le mot. Za tsy mahay miteny français fa za kosa mahay ny dikan'ny mot rehetra rehetra rehetra. Ie, andraso fa hiezaka hanao an'izay tsika Lova Tiana. Hiezaka hanao an'izay zavatra izay tsika fa tena c'est trop, c'est trop e, c'est trop, c'est trop, c'est trop, c'est trop, trop be ny zavatra ataondreo e, trop be ny zavatra ataondreo. C'est pire, pire, pire noho noho ny nataon'i Rajoelina zavatra ataonareo. Za manambara anareo an, zavatra vitan'i Rajoelina 16 taona, lazaina fa mpandainga Rajoelina, lazaina fa mpambotry firenena Rajoelina, lazaina mpanondrana volamena Rajoelina, lazaina Fa ny ataondreo oa zany de inona ny ataondreo dans dans cinq mois milaza tsara zavatra rehetra rehetra ataon'i Fanirisoa anie izy anie mi s'excuse s'accuse e mi s'excuse izy fa mi accuser ny tenany izy ary confirmer daholo ny zavatra teneniko rehetra rehetra teneniny nanao an'io publication io ozy izy tsy nanonona ny anarany ah Fa hoe misy villa dimy dimy izy. Inona ny confirmer-ny anazy? Teneno le nanao publication hozy izy fa mbola tsy minitra dia nanana trano. Avy eo ny havany nandefa message taty aminah. Enregistré ato tsara izay zavatra izay. Hoe olona nahantra kely izy nipetrapetraka tany amin'ny havany, mamo lava izy mivady et tout et tout. Maty dia mbola maty efa maty ny papa sy mamany, tsy namela lova afa-tsy tao amin'ny tao tao 67 hectares. À quel moment zany izy nahazo villa dimy? Izay no atao hoe Qui s'accuse, qui s'excuse s'accuse. Izy mi-s'excuser avy eo izy mi-accuser ny tenany. Zany ny fanaon'olona SVSKV zany raha tsy hainareo. Za eto miteny anareo a. Ary miteny tena miteny anareo aho fa aza avelanareo ohatran'izao io firenena io. Aza avelanareo ohatran'izao io firenena io ry vahoaka malagasy. Za ve re olona, za nge re olona manana sakafo isan'andro isan'andro e. Ranoko ange re olona pétillante e! Za manana télé ho jerena, za manana ny manana vola ampiasaina rehetra rehetra zay tiako. Fa maninona za manao an'izao zavatra izao aminareo? Zany fomba fana fana fanalikanana ato zany. Avaliko amin'ireo chef-n'ireo zany satria mitetatatata isan'andro an'andro cybercriminalité cybercriminalité iza no ni-viser-na cybercriminalité criminalité ny olona manohatra an'zareo fa tsy ny olona apprécier an'zareo manompanopa pory anah ato de zany mahatonga anah manompa an'zareo zay mahatonga anah miteny hoe pervers narcissique le compte fake tsy fombako ny manompa anareo fa nareo manao anah voalohany de ataoko nareo za tsy manao tsy manompanopa olona pour rien zany. Avy avy any koa ny faty nandeha visa dia ianao ary manompanopa olona, ianao ary zao ka matatesa ianao. Za indray lazaina manopa olona ka za matatesa nefa izy mianakavy manompanopa anah noho ny fitiavana anazy ohatran'izao. Asa inona, mitapina inona. Eh za indray no voan'ny AVC, koa na voan'ny AVC ara za maninona ho anareo 30 millions e, c'est pas c'est pas grave. Au moins za mba fantatr'Andriamanitra hoe ah avy amin'ny fitiavana avy amin'ny fitiavan'i Tahiana an'ity tanindrazana ity ireto vahoakany ireto nahatonga anazy ohatran'izao. Asehoko zavatra nareo. Rapide tsika manao live alohaloha hoy za a, fa za mbola mila matory. Ary za rehefa matory aloha tsy ho voan'ny AVC zany ahako satria torimaso mi se reposer ny saiko rehetra rehetra. Ary za tena rehefa matory dia tena matory. Matory am-pilaminana zao vehivavy zao. Ah ianao tsy sambatra e, ianao zany tena sambatra zao vehivavy zao. Zay mahatonga anah lasa be kibo, lasa bota, lasa bota, lasa bota bota. Hum? Lasa fatratra tsara ahako satria milamina tsara ny fiainako. Milamina tsara ny fiainako e. Reo e, reo ny boky vakiko reo. Aiza daholo ny bokiko teto Milani? Reny ny boky vakiko reny, reny. Zay aho vao matory, reny. Mamaky boky aho aloha matory na manao Duolingo aho dix minutes, Duolingo zany, Duolingo zany application anglais, anglais fampianarana anglais. Satria za andeha hanao vacances any any Chicago amin'ny herintaona amin'ny amin'ity taona ity dia mba mianamianatra anglais aho au moins tsy very. Reny publication hitanareo vao maraina reny, compatible tsara amin'ny heure nareo any, programmeko amin'le alina ohatran'izao, programmena satria ny page misy programme fa misy jugement par jugement fotsiny hoe vao maraina loatra na zao na soit za mamaly anareo vao maraina oui, mandeha mipipi de avy eo za mi-rendort. Fa tsy nareo akory no miteny anah hoe za tsy sambatra hoe za zao e za zao, tsy nareo no miteny anah zany. Nareo zao no tsy sambatra, maty jiro nareo, maty rano nareo, lafo ny connexion nareo. Ao Madagasikara ange re olona raha tsy ohatran'izao fahefan fahefan'olona anakiray de ohatr'izao e, tsisy moyen tsisy moyen mihitsiny ny fari-pananan'olona zany, ny niveau de vie no tiako tenenina. Raha tsy manankarena dia tonga dia ambany be ohatran'izao ny niveau de vie anareo. Ny anay aty tena misy misy tena mitovy daholo ny anay aty na mpanankarena na mahantra dia mitovy daholo. Samy misy eau chaude, samy misy chauffage, samy mihinana zavatra rehetra rehetra ao anaty frigidaire, samy mihinana fromage, mihinana yaourt, mijery télé, misy connexion. Tous sont égaux. Tsisy problème. Fa nareo any tsy izay nataonareo. Mijerevo tsara io tanindrazantsika io za miantso anareo. Tena tena hoe aide tena aide tena aide eo anatrehan'Andriamanitra zao ataoko anareo zao. Za tsy miteny anareo hitady place aho. Za tsisy place tadiaviko. Za miteny anareo fotsiny hoe manala an'ireo eo aho dia c'est fini. Vita nenahy. Oeraoerako ato anatin'ity Facebook ity sisa ny ataoko. Fa za tsy, za matoa manao an'izao zavatra izao an, dia fitiavako ny tanindrazako fa tsy ohatry ny ataon'i kala Fanirisoa io, io Fanirisoa fatin'alika io, mpandainga, mpandainga, tsy menatra, tsy menatra akoriny. Henoy tsara ny teny le Siteny a. Fa amintsika miteny izao, za za koa moa miaraka aminy tany Russie, hisy koa petrolier russiana koa na Qatar koa ho tonga ao Madagascar fa hisy competition amin'izany. Petro, petrolière rosiana no tonga Madagasikara. Après un mois izy io pip! Vita, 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 vita. Tsisy essence, tsisy ninin. Zany natao hoe lela mamy. Lela mamy ataony kala le Siteny. Siteny ananan'ny Rosiana vola be nanaovana propagande amidiny amin'ny Rosiana ny fananantsika. Preuve. Preuve omeko anareo fotsiny, nimenomenona izy tamin'ilay resaka inona le nataon'ny amerikana ity atao inona ity le nampimenomenona an-dry zareo ao Tuléar ao. Novainy fotsiny le anarana, novainy fotsiny le anarana dia io notohizany io. Novainy fotsiny le anarana. Io, io, io. Lela mamy ny ataony io satria andeha handoa ny trosany Rosiana izy dia amidiny amin'ny Rosiana nareo. Amidiny amin'ny Rosiana nareo. Zay izy io. Zay. Fantatr'i Poutine tsara fa intéressant miara-miasa Madagasikara satria be harena be Madagasikara. Oui, na, nataony vara le izy, vara mada. Namidiny fotsiny izy base, base Tuliar. C'est ça. Dia nareo hanaiky ny zavatra ohatran'izany foana? Hanaiky zavatra ohatran'izany foana nareo? Ovainy fotsiny ilay anarana. Base Toliara dia novainy Vara dia nanaiky izy. Non? Grave be anie zany zavatra zany e. Misaotra betsaka varotra tambajotra. Base Tuliara lasa Varamada. Zay, zay le izy zay. Base Tuliara lasa Varamada. Dia hanaiky an'izany nareo. Hanaiky hangalan'olona trosa nareo nefa nehanehan'ny tainy te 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 hilatsaka président te ho candidature. Trois milliards fotsiny nakany an'i Wawa hoa miantso anareo a. Iny ary anie ny Mickey a tsy mbola nalohany ny volany tamin'ireny. Ary io Siteny io no nampitsoaka an'i Cathy Burger le nanao aferana cocaïne tany Anosy Belleville fa hoe sipany. Mbola tena aloha ry Siteny a! Na izy tena na izy tena, na natao inona tena na natao inona taekwondo, on s'en fout! Tsisy rarahin'ny taiko an'izany. Na Rosiana vady tena na izy tena, tsisy rarahiko an'izany. Gasy samby gasy zao aloha mifampa manontany ato atao tena manontany ato. Daya, Fanirisoa, Siteny. Ao anatin'izany izao mazava ho azy i PRRM sy i Mamy Tiana. Nareo hipetraka fotsiny amin'izao nareo? Ataon'olona ohatran'izany ny firenenanareo? Ho aiza ny zafikelinareo? Ho aiza ny zafiafinareo? Ho aiza ny zafipaladianareo plus tard? Ho aiza ny zafikitrokelinareo plus tard? Au moins zany zay zany raha hoe mba aty Zay nge tsy ho voaroaka aty mihitsy e! Tsy voaroaka aty mihitsy zay satria zahay mahay miaina aty amin'ny tanin'olona. Fa nareo ho aiza? Ay bulgare ny vadiny hony. Zay no tena tsy haiko aloha. Haiko tsara mihitsy ny lova tiana. Matoa za misacre aminareo amin'izao. Vao avy miasa ange za ko hitanareo io e. Melanie nge ka Melanie ne nanao an'ity sakafo ity re olona zanako vavy e. Io paty nohanina dia nisy Saint Jacques zay nividiana ao dia natao Saint Jacques, Saint Jacques zany sakafona mpanankarena aloha désolé amle fomba fiteny fa tsy sao dia ozy nareo hoe paty be fotsiny hoany Ratahina, pâte au thon ty natao Mélanie c'est avec amour, c'est un repas vraiment avec amour qu'elle avait qu'elle a fait dia nasiany Saint Jacques, Saint Jacques lasa asehoko anareo le Saint Jacques. Ty natao hoe Saint Jacques. Asesehako kely anareo ohatran'izao manko ilay izy satria sao dia lazain'olona. Saint Jacques natao Mélanie, nasiany crème fraîche, nendendasiny nataony au beurre dia nasiany crème fraîche. Dia avy eo nampiarahana kely amin'ity zavatra ity. Avy niasa hitanareo, tiako tenenina anareo zany hoe tsy nahavita ninininona aho. Tsy mahavita ninininona aho tonga tato an-trano fa nandeha nanatsetsina lamba tao anaty machine dia nanodina machine. Dia miala eto zao dia manala lamba dia lasa ako mandro dia lasa matory. Fa nohon ny zavatra mba hoe fitiavako anareo sy noho ny tsy noho ny tsy fankatoavako ny famadihan-kala faniry tay io ny tolona nataonay aty. Ka zay indrindra no manko, hitsoaka any amin'ny tanin'ny vadiny izy a, rehefa avy voky vola. Fa ireto olona ataony ohatry ny alika kely sy mandevy mana mana manompanompana ato ireto. Fantatra tsara anefa ny amin'izao hoe mahantra le zaza, mahantra le firenena. An? De profiter-na ny faiblesse-ny ve le olona hoe ty vola kelinao an, andana signaler ny compte-n'i Tahina io fa io miseho mitabataba foana, andana zao io a, opa-opa io a, opa zany hoa tsy mahafaty. Tsy mahafaty zany opa zany, zany intimider-nareo ato, reraka ato nareo raha zany intimider-nareo ato fa ny aza tratrako fotsiny. Ny ava- ny aza tratrako fotsiny de avy eo nareo le miteny amizay le hoe ko ianao ary manompanopa sy manambanimbany olona ko ianao tsy mazaka, nefa nareo manao an'le izy voalohany. Be dia be ny zavatra tiako resahana. Be dia be ny zavatra tiako resahana fa ataoko alohaloha ity live ity rahampitso. Ho resahantsika daholo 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 ny zavatra rehetra rehetra. Ny vidéo ankala Fanirikisoa io. Ho hitanareo eo tsara. Io io le kala io io le Katy a io le Katy chef be anle nanao anle drogue tany Anosy Belleville le cocaïne io sipan'io Siteny io de io no nampitsoaka anazy toa ohatry ny hoe efa aty a France aty ty vehivavy ty ataonay dessert ny trano tena ary cocaïne amenay mahantra tonga de ataovy ovao ovao amin'ny olona ange ny anaran'io trano io e fa ho hita tena tsara raha vao tsy mbola miseho eto Madagasikara tena ka mamita ny sazy tena. Ry Katy, ataovy tonga any ireo, io, io, io le cocaïne a, io, io, reo an, de ity le Siteny nanambo, nanaboaka io, miaraka amin'ity olona manao samboady ity, tsy haiko député an'iza ity. Ataoko dessert teny isany. Fidirako any Madagasikara raha vao miala eo teny isany de manao dessert tsirairay teny isany ahako. Za zay miteny an'izay zavatra izay. Tsisy merci Kazoli a. Tsisy merci fa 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 mila mivondrona daholo nareo fa aza manaiky vetavetain'olona ohatran'izao ny fiainanareo, tanindrazanareo. Mbola averiko indray, ho aiza ny taranakareo? Ho aiza ny zafiafy, ho aiza ny zafikely, ho aiza ny zafiafy, ho aiza ny zafikitrokely, ho aiza ny zafindohalika, ho aiza ny zafipaladia, ho aiza ny zafin'ny zafinareo? Ho aiza any anaty ranomasina? Sa ho lasa ho andevon'ny karana sa lasa ho andevon'ny inona? Sa ho lasa andevon-dry Poutine io Rosiana? Lasa Rosiana ambongadiny io fa io taninareo fa dia efa miteny aza e! Nareo milaza tsy tia frantsay nefa frantsay naninona anareo? Est-ce que nanatevateva anareo ohatran'izany ve frantsay? Zany frantsay zany no tena misy humanité voalohany indrindra eto ambonin'ity tany ity. Tsy mba manavakavaka olona. Fa zany Russiana zany, marina io tenenin'i bulldozer tamin'izy taty andafy io marina. Hoe zany Russiana zany tena tsy fampiarahana miasa. Fa aiza izy anefa amizao? Aiza bulldozer, aiza Fanirisoa amizao? Fa marina io tenenin'i Fanirisoa io. Aiza izy amizao? Dia tsy hampatonga saina anareo ve zany zavatra zany hoe mivadika tena nanao an'izao ambony ambany le baolina? Zay tsy miraharaha an'izany Russiana zany aty andafy aty a. Zay mi solidaire amin'ny Ukraine. Na ramatoa be andrasako 93 ans maty iny ary tena miteny hoe olona devoly ozy izy io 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 Poutine io. Olona devoly. Tia ady. Ary tiany alaina daholo ny Afrika rehetra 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 dia mody miady izy. Zany ny zavatra tsy takatry ny sainareo. Dia nareo manaiky atao an'izany? Maninona nareo no atao manaiky atao an'izany zavatra zany? Olombelona tena hoe 30 millions nareo a, olom-bitsy tsy ampy 200 ireo ny ankadala loha sainareo eo. Ndreo dia hopaiko koa nareo farany ary, azafady. Maninona nareo raha mihetsika? Vao mandatsa-drà indray mandeha eo reo. Dia efa vita ny amin'ireo. rehetra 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 nidivana taty andafy a, contradictoire daholo amin'izao fotoana izao ataon'i kalalika vavy tsy vanona io. Ataoko tsy ho vanona mihitsy ndry ny Fanirisoa fa za victime voalohany indrindra teto akaiky ndry, n'inon'inona ataon-dry. Hifampitady manko tsika sy ndry ao amin'ny barre-n'ny tribunal-n'i Paris rehefa plus tard. Tonga dia omany ny avocat-ndry rehetra rehetra be dia be na folo arany. Fa za tsy hanaiky hatramin'ny farany ny zavatra ataon-dry. Zay no mampa faible an-dry satria fantatro ny secret an-dry rehetra rehetra. Mbola tsy rehetra rehetra navoakako Fanirisoa an. Appel en absence ireo. Na vocal na message. Surtout vocal. Surtout appel en vive voix. Au vive io io en vive voix io. Mi-insiste mihitsy ndry. Efa mi-publier koa io zavatra io. Io. Miantso anah foana isan'andro an'andro dia le Rossy le Rossy rasta miteny hoe ah mody maka sary fotsiny dia hoe namana namana ho an'ny tay. Tena koa miandry tena aty andafy aty ry Rossy. Na nationalité na tsy nationalité on s'en fout. Tsisy matahotra eto. Lalàna iray ihany. Lalàna ity dia rehefa lalàna dia lalàna. Ndreo dia za dotodotoina isan'andro ato hoe tsy nianatra e hoy e hoy. Moi je m'en fous. Raha nianatra tsy manao toetsa toe-tsaina alika sy toe-tsaina andevo ohatran'izany, hoe mivadika amin'ny vahoaka ohatran'izany. Raha nianatra. Olona nianatra tonga dia mana manam-pahalalana ary manam-pahendrena. Amin'ny zoma, amin'ny zoma, vita iny, amin'ny zoma Lovatiana, amin'ny zoma midina daholo manao manifestation, manifestation vous avez le droit absolu. Sao koa izy hivadika amin'izay eo fa tonga dia manne manne ataoko manne pain ato tena Fanirisoa sy ze ze iza iza ze ze olona ao amin'ny préfecture tsy manome alalana anareo ao fa zay koa niadivana taty. Zany manifestation zany a droit zany droit zany. Za tsy adaladalain'io Fanirisoa io an. Raha nanao raha nanao zavatra netinety izy a, nety tsara na ara-drariny sy sy hitsy ny zavatra nitolomana retraretra hatramin'izay fa tsy nivadika tany Kofalidaya. Hita tamin'ny masoko izao le dossier. Marina daholo ireny tenenin'i Patrick colonel Patrick ireny. Navadiky ndry Ankofa Lidaya ny fitoriana rehetra tokony natao tamin'i Ravatomanga satria ndry mihinana ho an'ny Kofa Lidaya mahazo vola gauche droite dia avy eo ndry mbola manao adiala amin'ny amin'i Ravatomanga sy ny toropiny any. Zao no lazaiko anareo a! Misy fitaka be vava anakiray teneniko anareo ty tsy midika fa za Rajoelina na za zao na za zao. Reo orange reo mizara anakiroa. Mila henonareo tsara ity zavatra ity. Reo orange reo mizara roa an. Ary misy dia orange tena hoe profiter a amin'ny maha orange ny orange fotsiny fa ravatomanga izy. Dia reo miaraka amin-dry zareo ao reo. Ohatra, io Alban io orange io fa parti an-dRavatomanga. Fa niady i Rajoelina sy i Ravatomanga dia mi-profiter ny anaran'i Rajoelina hoe orange. Fa ohatra omeko anareo fotsiny io procureur Alban milliardaire io manana tôbila vaovao be sy trano be sy boutique be dia be io, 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 io Alban io sy procureur Narindra io dia efa orange fa avy amin'i Ravatomanga. Zay fotsiny no omeko anareo aloha. Hitanareo ry Lanto Rakotomanga reny orange fa ambadika Ravatomanga. Ary mandoa écolage any amin'ny bulldozer. Jerenareo izay balançoire izay. Balançoire ny tatatatany alika vavy io taty an. Fa mifanaraka amin'ny balançoire izy ary le zokony tsy lavo no maka versement isan-kerinandro amin'ny balançoire. Jerenareo izay zavatra izay azafady tompoko, azafady tompoko. Sinon an, akatony io balançoire io dia hifankahita eto indray tsika. Zay mintsy ny Dorothée a, tsy manisy hasiny an'io tsika Dorothée a, haiko daholo nareo ato a, manaraka ana ato. Tsy manisy hasina an'io tsika Dorothée Richard Richard ny gasy tsy asiany hasiny donc du coup tsy manisy hasina ny fatin'olona fakofakon'olona ohatran'ireny a mpanao mpanao abus de pouvoir sy corrompu ohatran'ireny fotsiny non c'est trop an za hoa na matin'ny AVC na inona zavatra fanirianareo anah impossible impossible na matin'ny AVC za na AVC za tsisy problème amiko Rehefa mitolona ho an'ireo gasy reo ahako. Tsy problème amiko zany. Ary za d'ici dix ans tsisy AVC zany. Andafy ange aty e! Andafy ange aty e! Hita daholo amin'ny alalan'ny coroscanner anie zany, avy nanao coroscanner mihitsiny aho. Coroscanner zany tsy vitavita mora zany. Mba manana fahefana an'izany ve ireo olona miteny anah hoe ho azon'ny AVC ireo? Fahasalamako dia ambony ambonin'ny ambony re tompoko. Marary an-doha fotsiny aho, mety hoe mangana loha fotsiny ahako satria reraka aho nefa mbola miady aminareo eto. Fa raha AVC zany non, tsisy tsisy niniana aty amin'ny vatako sy ny foko, tsisy niniana. Fa zany foana ny irina eto. Io azon'ny AVC io, manao compte fake, raha mafy hoa dia misehoa ohatranà zao. Ohatrinà zao no atao hoe olona mafy, tsy miafina ambadiky ny compte fake. Za tsy miteny an'le olona miafina ambadiky ny compte fake le miaro anah sy le hoe misy zavatra personnel a, tsy ireny. Fa le olona compte fake matahotra ny hiseho satria matahotra an'i Tahiana, le manaratsy an'i Tahiana de matahotra ny hiseho de manaratsy an'i Tahiana. Za angaha misy namana? Inona tsony irarahiko namana? Reny anie tsy fantatro na namako aby reny manaonao ratsy toetra anah reny tsy haiko tsony. Nareo tonga de tsisy namana fotsiny de vita. Nareo mpanaraka anah ato ny namako arovako nareo. Ny tena mahagaga anah de tombotsoa iombonana le ataoko ato de za hopaopaina azonle vola kely fotsiny. Ange efa miteny anareo alaivo fotsiny le vola e. Ça ne sert à rien manompanompana ato. Merci beaucoup Jao a, Jaombitana. Zay mihitsy za tsy tsy taizana aretina ako. Tsy tsisy nininona. Ah, manina moa le mandeha fotsiny pollen, le pollen no misy aty andafy aty. Ny olona manao pollen dia manao ventoline fotsiny ary rehefa sendra setrosetroka fa ity koa misy corticoïde be dia tsy azo atao matetika fa raha ohatry ny hoe midina be ilay pollen zao dia somary seposepotra ahako dia dia mitsoka an'ity de de bofo ohatry fotsiny dia zay dia afaka un mois indray vao manao fa io pollen io fotsiny satria saison pollen zao aty andafy dia zay fotsiny no problème fa raha ankoatran'izay tsisy tsisy niniana. Zany fahafatesana zany tsy atahorana zany rehefa tonga zany tonga ho azy eo zany de de zay zany anjara. Tsisy matahotra an'zany. Au moins za hitanareo zao fotsiny hoe iny Tahina fa nanao zavatra en bonne cause an, iny Tahina fa nanao bonne action an any vahoaka malagasy. Au moins za hitanareo ohatr'izao fotsiny. De tiako, fahafinaretan'ny foko, fahasambarako, fahasambarako miteny anareo ohatry hoe avy miasa Dia niteny tao amin'ny Tahina bon tao amin'ny Tahina tao amin'ny loyauté tao amin'ny Tahina forte aho hoe manao live aho rehefa avy eo fa efa hiala aty am-piasana fa handray métro aho za dia any amin'ny bonheur tsika manao live. Tena tsy andriko ny hihaonana anareo na dia taraiky ary fa rahampitso ataontsika alohaloha. Zay, zay mihitsy ny mamin'izy a, maman'izy telodahy, hazavao kely aminazy. Nanao nanao anona ako maman'izy telodahy nisy émotion kely zay tamle tamle ramatoa maty le patron-ko maty a le employeur-ko maty de zay sisy an tena mifanakaiky be tena mifanakaiky be tena ohatry ny hoe bebeako izy de tam'izay fotsiny no ohatry ny natahotra zany hoe satria nandray po be anazy aho de lasa ohatry ny natahotra aho zany satria mitomany foana mitomany foana de amin'ny alina aho ohatry ny manofy mitomany de manofy tena tena mifokofoko mifokofoko ohatr'izao de misy fotoana tena manao an'izany fotsiny na tsy mitomany ara satria zay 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 mianaka tena mifanakaiky fo be tena tena hoe rehefa isan'andro isan'andro aho tonga ao aminazy a de tonga de mifanoroka manao câlin ohatr'izany. Ianao vao tonga ao aminazy ny latsinainy, izy efa eo ambony fandriana mitritra no hitanao. Azonao? Nefa vao tamin'ny sabotsy nifanorokoroka, andeha hivavaka ve tsika SBB rahampitso? De de aza mandeha aty ianao hozy izy, izy vazaha. Aza mandeha aty hozy izy fa hanaraka lamesa amin'ny télé za hozy izy. Ok ara hoa. Hay ndao adinoko aho fa ndao aloha alaina ny tension-nao. Dia naka tension teo satria za miasa isan'andro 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 isan'andro. Zay le tantaraiko anareo hoe maty le patron a, dia le nitantaraiko an'i Faniry Tay io a, dia le ni-devoiler-ny tato anaty sec- tato anaty réseaux sociaux tato namporisihan'olon-kafa olona iny. Nefa conversation personnelle dia iny zany lazainy fa hoe za ko bipolaire a, za ko very asa dia nanirahany compte fake iny. Tsisy afa-tsy izy nitantaraiko an'izay zavatra izay. Efa tamin'ny décembre izany, tamin'ny huit décembre izany, androany aho vao mitantara anareo an'izay zavatra izay. Ny sabotsy amin'izay izay naka tension, mbola tension ny tena mbola ao tsara mihitsy ny tension le bebe. Za hoe aa tsara be ny tension-nao fa de de zay de aza manao reraka loatra ianao hozy izy an. Aza manao reraka satria za mbola miasa any amin'ny zan- any amin'ny zafikely mitaiza ny zafikeliny zany maraina. De afarany foana aza manao reraka loatra any ianao a. Za zany tena ohatran'ny hoe zafikeliny fa ohatran'ny hoe adoptif adoptif mihitsy ngamba ny ahako. De nanomboka teo aho de nisy misy tristesse misy chagrin zany ato anatiko. Le nitenen'i Leontel marapanana tsisy saina iny hoe iza ary tsy mahafantatra anah fa migogogo mitomany. Le jour-n'le ramatoa maty iny zahako antsony iny de niteny anazy hoe za mbola misy fahoriana ary tena mitomany tena nitomany aho. De iny hoe za raha tsy fantany akory de mitomany, za raha misy anareo inona ndray raha raha mpivavaka marina ny tena Leontel tsy miteny olona ohatran'izany koa. Miseho mandehandeha tay tany à Lourdes tany tena nefa olona ratsy saina ratsy loha. Dia nanomboka teo aho dia ohatry ny ohatry ny tsy mahazo aina fa mahatsiaro an'i bebe anay koa angambany dia ohatry manao manao an'izany foana na amin'ny alina na amin'ny atoandro na amina izay alehako rehetra. Dia farany aho dia nandeha tany amin'ny cardiologue dia nasaina nanao an'le nanao an'le rehetra rehetra nanao za tena nanao zavatra bilan complet mihitsy momba ny fo. Izay zavatra tsy vitanareo any Madagasikara. Mapa, mapa zany a, ametahana appareil eto amin'ny tananao 24 heures ahafantarana ny tension anao hoe inona au firy marina ny tension anao sao dia misy tension. Misaotra an'Andriamanitra fa za tsisy tension. Raha misy tension zany a, dia resaka émotion na faly loatra na tezitra loatra, faly loatra aloha no tena tenenina. Dia za tsisy tension. Vita zay a. Dia nanao any cardio manao échographie any coeur satria za nieritreritra hoe za zany sao dia marary fo tamin'ilay bebe maty zay no eritreretiko dia tsy namela tsy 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 namelako ilay izy raha tsy nanao jusque hatrany amin'ny coro scanner coro scanner zany a miditra ao anaty ohatran'ny hoe manao scanner ireny fa ny fo no atao a dia ampidirana fanafody a dia jerena dia hitany eo daholo na firy-polo taona ianao vao hoe tsisy risque AVC zany a pendant 15 ans tsisy tsisy d'ici 15 ans zany a impossible aminah zany a risque AVC zany ah miteniteny foana ato anatin'ity Facebook ity tsisy tsisy argument Tsisy havaly an'le fahamarinana retraretra teneniko de miteniteny foana miteniteny foana isan'andro isan'andro isan'andro. Merci beaucoup Jaombitana, merci beaucoup. Misaotra indrindra ny amin'ny fampaherezana, misaotra indrindra amin'ny euh, soutien fa be dia be nareo aloha no tena mi-soutenir anah koa amin'ny lafiny zavatra rehetra rehetra. Misy olona tsy ampoizinao zao de miteny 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 fahatany aminao de opaiko, opaiko satria tsy manana droit miteniteny sy manompanopa anah ka de opaiko koa. Matoa izy manao manana droit manompa anah de za koa manana droit manompa anazy. Na de tsy mety ary zay de ataoko de samy afaka. Zay. Ie manao an'le respiration, ie efa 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 afaka le izy fa inona moa izy ity efa nisy misy an'ity zavatra ity ary fa efa tsy za tsy nihinana an'le izy akory meliorana meliorana zany nomen'ny pharmacie anahy de hitanareo le midobodoboka be ny fo. Ohatry ny hoe mi-stress de mihinana an'ity, ohatry ny hoe angoissé de za tsy mihinana an'ity satria tsy tiako tazaina an'ity aho no tsy tiako tazaina n'inon'inona satria vatako impeccable be tsisy n'inon'inona tsisy n'inon'inona tazaina. De ein bonsoir Jean Dora. De De zay a tsy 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 rahampitso tohizantsika daholo a, télécharger-nareo daholo ny vidéo ankala tsy ho vanona io, alefanareo aty amina décortiquer-tsika eto A de Z zavatra ataon'io taty a, fa ny zavatra ataon'io ao a tsisy mandeha amin'ny zelone sy zavatra nitolomany retraretra taty, normalement zavatra nitolomana taty no tokony ataon'i Faniry tay io Faniry kisoa io ao fa tsisy tsisy na kely arany. Dimy volana mbola sahirana mandeha any Maurice foana sy ny sisa sy ny sisa fa tsisy tsisy. Zay fotsiny zavatra teneniko anareo a. Ho aiza ny zafiafinareo, zafikelinareo, zafiafinareo, zafikitrokelinareo, zafindohalikanareo, zafimpaladianareo, zafin'ny zafinareo, ho aiza ireo olona ireo nefa tsika rehetra rehetra efa samy razana daholo amin'izany fotoana izany. Ohatry ny ahoana ny farany ny taranakitsika hoe mbola hiady velona ohatran'izao foana ve? Medivy nareo fa taninareo io, tany nomen'Andriamanitra anareo io, io natao hoe benediction, benediction omen'Andriamanitra anareo io Madagasikara tsika io. Medivy nareo, medivy nareo, aza manaiky amidin'olom-bitsy nareo, olom-bitsy zay tonga de maka milliard ka afaka mitsoaka aty andafy, de nareo mifatratra sary farany eo sisany. Manomboka androany itenenako zao ka misy io fiovan'ireo fitondrana io ka hoe nandeha nitsoaka tany fa nangalatra, Dia hoe miova indray ny fitondrana raha amin'ny manaraka fa hiverina ohatry ny Riontiana Realy sy ny vadiny fa ohatry ny hoe ohatry ny hoe nosorana menaka be avy avy any. Ry Fanirisoa tonga dia madio ohatry ny rano tonga avy any fa satria efa avy nanao ratsy tao. Tsisy tsony izany zavatra izany. Raha mbola tahina koa ny tahina na à distance io na au sur place io tsisy tsony izany zavatra izany. Any asile politique any na tonga dia sesitany mandrakizay any. Tsisy tsony. Fa tsy hoe avy nangalatra sy nanao ratsy an'ilay malagasy kely ohatran'izao dia avy eo manam-bola hitsoahana dia lasa na hoe manana nationalité hitsoahana dia lasa. Dia milamindamina amin'izay fa niala daholo ilay olona teo amin'ilay ekipan'i Tahina nadio ohatry ny rano teo fa fa niala dia iny niova ny fitondrana dia iny daholo indray fa hirohotra indray fa hoe iny fa nadio avy any fa fa niala ary Tahina mianakavy sy ny fitondrana. Tsisy tsony! Anarina an'io Madagasikara io zao a! Tsy hanao promesse d'ivrone anareo zahay na za fa anarina an'io haiko daholo amin'izay hoe ohatry ny ahoana ny plan rehetra rehetra fa tsy hiteny anareo hoe Ho jiro sy rano dia efa plan an-dry Baba Koto sy ry sy ry Clémence mince kely sy ry sy ry Tamatave sy ry Lily Tamatave botrefina nialatra ny rehetra rehetra ty. Zay moa mpanao Facebook kely, zay moa zay moa ny vavany. Hum? Ha? Reny, reny a. Mody efa fika efa fika reny hoe rano sy jiro reny. Fa hitanareo zao mbola velona le rano sy jiro. Dikan'izay, rano sy jiro izany, tsy voaovanareo androany dia androany izany na herintaona ary na roa taona. Mandeha miandalana izany. Fa tsy izany foana no atao fa poakaty azahoana le to le to azahoana le place angalana tombotsoa hiainana miaraka amin'ny karana mafia angalana le milliard ny karama. Izay ange ny tanjon'ireo teo angalana milliard ny i karana e. Izay ny tanjon'ireo teo. Sy iarahana hiasa amin'i Poutine. Zay mihitsy ny manko ry Fleur des Îles, efa condamné tsy migadra, tsisy an'izany, rehefa didim-pitsarana dia didim-pitsarana. Zay fa bonne nuit Félicité, ndana aloha dodo Félicité a, ndana fa za koa andeha hiala amizay fa hiditra amin'ny fito sasany maraina rahampitso a, dia rahampitso tsika manao live alohaloha kely a, eo amin'ny Arosoko 20 heures 20 heures et demie à Madagascar live tsika rapitso 20 heures et demie à Madagascar de rehefa manao live tsika de tonga de ataovy ny karakarakara-nareo fa manjary signalendry fako ndray manjary signalendry le tsy ho vanon'ireo le izy tsy avelany miteny za za tsy maintsy miteny za tsy maintsy manao ny retraretra ze tiako ato mbola vao manenjika Gen Z eo teny isany de manimany teny isany teny isany aloha ray zay. Gen Z nampateo tena ry Fanirisoa sy le PRRM. Vao mikitikitika andreo eo dia efa miteny an'izay. Miteny an'izay. Za tsy rarahiko na lazaina fa hoe orange. Ze tiako io na orange na blanc na bleu na rouge. Ze tiako io. Tsy didiana iza n'iza. Satria izany zavatra izany teneniko izany dia izao. Mankahalala orange nefa mbola manohy ny toetrany orange. Za tsy matahotra anareo an. Ataovy anatin'ny sainareo zay tsisy atahorako anareo na kely arany. Tsisy. Rehefa maty dia maty. Tsisy atahorako anareo. Raha mbola Andriamanitra koa ny Andriamanitro tsy matahotra anareo ahako. Ataovy anatin'ny sainareo zany. Reny olona mpanompanompana reny aloha dia tsisy rarahiko andreny zany mihitsy e. Tsisy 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 rarahiko andreny. Tsisy rarahiko andreny. Zay fa bonne nuit daholo nareo a. Tafandrimandry matoriza tsara. Aza matahotra nareo fa tahina eto foana hiteny a. Dia ataontsika milamina tsara ny firenentsika amin'ny endriny mahafinaritra sy amin'ny endriny vaovao. Efa tsy nenoin-dry zareo moa za efa hitanareo tsara hoe za fa mi-prevenir hoe ho paiko ato zareo. Dia tsy nenoin-dry zareo aho au dernier moment natao ministra ihany kala Fanirikisoa satria efa tsy tao anaty liste mihitsy ilay kalan'i Fanirikisoa. Zay zay ny zavatra henoko avy ao ambony avy ao. Tsy tao anaty liste fa noho izy pole, noho izy matahotra ny secret hivoaka tsy haintsika hoe inona ilay secret hivoaka dia iny izy iny. Hitantsika iny. Dikan'izay, kilalao nareo vahoaka malagasy. Tsy misy manaiky an'izany eo. Aza manaiky an'izany nareo hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Eto tsika hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Ie, za adala nefa atahoran-dry zareo. Ary tena marina izay zavatra izay. Ny antony mahatonga anah miteny an'izay zavatra izay dia izao. Tsy tokony handeha ho dircab mihitsy handeha hanana initiative handeha hiantso anah aty hiresaka aminah fa hoe mila miresaka amin'ny PRRM ahako. Fa hoe anontaniana aloha za sao dia ohatra hoe manaiky sa tsy manaiky. Hatramin'izao moa tsy hitako ilay izy fa mety ohatra hoe mbola natahotra anah fa androany indray koa zareo fa sao dia ohatra hoe tapatapitadatataka tato anaty facebook ato. Ny olona rehetra ange mefia mefia anah daholo zao e, mefia vers moi. Satria za zany raha ohatra hoe itenenana zavatra dia tonga dia tatatatata. Rehefa marina ny zavatra atao dia marina. Fa rehefa hiteniteny fahatany aty amina lainga aty ka matahotra an'iny dia dia aza miteny mihitsy. Tonga dia miala ô miala, tonga dia miala tsy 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 miresaka mihitsy. Satria za tsy mila zavatra ratsy, za tsy mila zavatra magio magoa miteniteny anah aty. Zay fa bonne nuit daholo a. Zay fa matoria tsara dia tahin'i Jesosy daholo ny torimasonareo. Aza mihaino an'izay teny-dratsiko any a. Fa ny firenentsika jerena hoe ohatry ny ahoana ny vokany a, ohatry ny ahoana ny évolution-ny a, ohatry ny ahoana ny ny fari-piainana. Zay. Ety aty andafy a, eo amin'ny télé eo ara ny vazaha sady mihinan-kanina, mitabataba, miteny-dratsy, ils s'en fout. Tsisy miraharaha an'izany fa ny votoatin-dresaka no henoina. Hoe inona zavatra tenenin'ilay olona, inona zavatra tokony arahana amin'ilay olona. Rehefa tsy mankasitraka dia aza manaraka, tsisy forcena. Rehefa ohatra ka mankasitraka dia misaotra betsaka mankasitraka manaraka. Fa rehefa tsy rarahan'ilay firenenareo anie nareo, teneno mazava fotsiny aho e! An! Fa hatreto aloha mbola be dia be ny manaraka anah an, miraharaha tsara sy malahelo an'ilay firenena, ny fitarainana azoko isan'andro isan'andro. Zay, dia mirary soa antsika rehetra rehetra. Allez bisous.